plus. Ankafizin'ny manteau plus miaraka amin'ny le jité. Ankafizin'ny le jité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. 100 ariary na 20 ariary. Rim, ilay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice Force, nif matanjaka, tsiky mamiratra. Dentifrice Force manolotra anao ny le Jite. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma, efatra amby roapolo, Jolay, roapolo sy roa arivo. Ampifaliana tahaka ny mahazatra tompo klasy tompoko vavy no hitsidihako indray ny tokantsika tsirairay avy amin'n'ity alina ity ary miarabantsika rehetra ihany koa fomanasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny ampy enina indray ireo namoniaino ny valanaretina COVID-19 teto Madagasikara androany. 20 sy 300 ireo olona vaovao vao marina fa mitondra ny tsimokaretina taorian'ny fitiliana izay natao azy ireo. Ny ampy telo ihany koa ireo marary izay mampiseho fahasarotana na forme grave araka ny tatitra izay nataony profesora Volontina Antamarie Daniel androany. Raika amby 20 sy 700 izany ny isan'ireo olona nitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara hatramin'ny natongavan'ity valanaretina ity teto amin'ny firenena. Ny tombo 20 sy 300 kosa ireo sitrana somatsara araka ny antotanisa izay hoentiny Enrabarso sy Dota Rajarinjato amintsika to anatin'ity fanatiatiana manaraka ity. Olona enina no lavo ny tsimokaretina coronavirus eto Madagasikara tamin'ny androany. Avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa izy ireo raha nitatitra navoaka ny CCO io tolakandro io. Isan'izany ny pastera mpitandrina eny amin'ny FGKM Betesta Alasora, pastera Andriamalalazo. 15 araka izany ny isan'ireo efa namoniainy noho ny valanaretina COVID-19 eto amintsika. Tombokontsika izany amin'ny isan'ireo lavo indray satria nisy indray ny lavo nyity valanaretina COVID-19 ity teto amintsika. Misa enina izy ireo, efatra notsaboana tao amin'ny hôpitaly Joseph Raseta Befelatanana, ray notsaboana tao amin'ny hôpitaly Joseph Ravongandriana Vala ary indray teny amin'ny hôpitalin'ny Feno Arivo. Dia mirary fiononana feno a ny fianakavian'ireo izy eny mianaka izay enina mianadà izay lavo nyity valanaretina COVID-19 tia izahay tompoko. Tranga vaovao miisa 20 sy 300 kosa ny voaray tamin'ny fitiliana natao omaly ka ny 20 sy 300 betsaka indrindra dia mbola avy eto Analamanga hatrany. Ny ambony kosa tany amin'ny faritra Itasy, Boeny, Matsiatrambony, Atsimo Atsinanana, Antsinanana ary faritra Sofia. 20 sy 300 no manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. 70 no isan'ireo marary mampiseho fahasarotana izay ny ampy telo androany. Ny forme grave dia ny ampy anankitelo ary ny isan'ireo tranga vaovao nahitana tsimokaretina coronavirus taorian'ny fitiliana izay natao a dia misa 20 sy 300. Dia mbola ny faritra Analamanga moa izany mbola betsaka indrindra ireo olona voatily mitondra ny tsimokaretina coronavirus tamin'ity andro anio ity. Nanatombo kely manoatra ny tranga vaovao kosa ireo sitrana androany izay miisa 20 sy 300. Efa tafiakatra 25 sy 500 ihany koa ankehitriny ireo sitrana tamin'ny tsimokaretina coronavirus eto Madagasikara. 70 sy 700 ny isan'ireo fitiliana nanomboka ny 15 Martsa 2020 ka hatramin'ny omaly 20 Jolay. Fa nisy kosa ny valandresaka izay nataon'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Amadamada androany teny anivon'ny foiben'ny ministeran'ny fahasalamana. Anjaran'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no mamolavola ny paikady manoloana ny valanaretina COVID-19 ho izy. Mila ny fankatoavan'ny prime ministra sy ny filoham-pirenena izany ary iarahan'ny governemanta manatanteraka. Efa maro ny dingana vita mbola ao anatin'ny ady tanteraka isika amin'izao fotoana izao. Ireo no isan'ny teboka nisongadina tao anatiny izay valandresaka nataon'ny profesora Amadamad ministry ny fahasalamam-bahoaka androany izay mitatitra ny antsipirian'izay vaovao izay andry lalaina Andriamasy misy sarazafin-jatovo.
ny ministèren'ny fahasalambahoaka amin'ny niveau atia central zany any amin'ny région, any amin'ny district, commune sy tany dia miezaka mandray ny anjaiky ny tampiky azy araky ny tomady ny filoham-pirenena sy ny gouvernement. Fa be natao zay ary ny fahavalotsika araiky avao ady amin'ny corona virisy. Zay nahatonga nyfangataha teo reny nanoratsy taratasy safaranana safaranana izay nombonana amin'ny reto miara-monato. Valy teny ny ministry ny fahasalambahoaka manoloana resabe naterak'ilay filazana antso tolobarotra sy fanampiana natao ministra tamin'ny fiandohan'ny herinandro lasa teo izany. Niezaka namaly ny antso ireo malalatanana sy firenena mba amin'ny fikambanana iraisam-pirenena mpiara-miasa. Nisongadina tamin'ity tatim-baovao nataon'ny ministry ny fahasalambahoaka sy ireo mpiara-miasa tamin'ity fa singa iray ho any adin'ny valinetan'ny COVID-19 ny ministra sy ny paikadiny ary mpanatanteraka ny governemanta sy ny filoham-pirenena. Amin'ny mahatokona andraikitra voalohany amin'ny fahasalamana azy a dia ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no manolotra ireo sosokevitra hiatrehana ny any amin'ny valana retina eo anatrehan'ny governemanta sy ny filohan'ny repoblika. Dinihana iarahana mpiantsehatra rehetra ireo sosokevitra ireo ary iarahana mitady any koa ny fanatsarana izany. Manome torokevitra ministera fa ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministra no mandray ny fanapahan-kevitra farany. Eny amin'ny siseho kosa no iarahana mandrindra ny asa atao. Hitantona amin'izany ady zany dia voalohany fiezana ny fikartahan'ny valana entina, faharoa ny ampianana faran'izay kely indrindra ireo ndao sy ny fahafatesana no itia reto mandoza ity. Ho an'ny mpandalina sy mpamakafaka politika dia teboka roa no azandikana izao tafa ny ministry ny fahasalamahoaka izao. Voalohany, bedy ny ministry ny fahasalamahoaka professeur Amady Amady ka nasainy alatsiana mpabemaso tamin'ny alalan'ny filazana fa miara-miasa amin'ny fotoanana malagasy ary tompoteny farany ny governemanta sy ny filohan'ny repoblika. Faharoa, vaky ny ady eo amin'ny samy ny mpitondra ka vao mainka hanarangaranga ny ministry ny fahasalamam-bahoaka sy ny ekipany fa mpanatanteraka fotsiny ihany governemanta sy ny filoham-pirenena fa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka no tompony ady amin'ny valinretin'ny COVID-19. Na izany aza dia notanisainy sekretera jeneralyny ministera ny fahasalamam-bahoaka ireo dingany efa natao manoloana ny ady amin'ny valinretin'ny COVID-19. Nanamafy rahateo ny ministry ny fahasalamam-bahoaka professeur Amady Amady fa ao anatin'ny ady tanteraka isika izao ka mila fanomezan-tanana. Manoloana ny tsy fahombiazan'ny fiatrehana ny ady atao amin'ny valana aretina COVID-19 amin'izao fotoana nisy ny feonandeha fa tokony homena vahana mba anenjana sy hoentitra kokoa amin'ny fitarihana ny ady amin'n'ity valana aretina ity ny eo anivon'ny tafika. Raha nanontaniana mikasika izany ny ministry ny fiarovam-pirenena androany dia nilaza fa efa misy ny lamina sy ny rafitra izay napetraka iadiana amin'n'ity valana aretina COVID-19 ity eto amin'ny firenena. Notsindriny ankoatra io fa tsy andraikitry ny fitondra mpanjakana irery ihany no ahafahana mifehna tsy ny valana aretina fa andraikitra iraisany rehetra indrindra amin'ny fanajana ireo fihetsika sakana sy ny maro hafa. Horantsika ny andindinim-baovao eo amin'ny sarin'ny kasambola manana. Mianika izay tsisy ny valana aretina COVID-19 manerana nosy indrindra ny eto amin'ny faritra Analamanga. Mitombo isan'andro koa ny isan'ireo lavo ny tiaretimandoza ity. Tsy hitantaratra ny mahafibohana tanteraka ny eto Antananarivo satria mbola mifanaretsaka ary mivoaky ny trano ihany koa ny ankamaroan'ny olona rehefa maraina. Tsy ampy ny fitaovana enti mitsabo ary mitangana ny vidim-panafody indrindra ireo fanafody fitsaboana ny koronavirus. Mitaraina ary mikolay avokoa ny ankabeazan'ny malagasy. Manoloana izay lesoka maro sy ny tsy fahombiazan'ny fiatrehana ny ady atao amin'ny valana aretina COVID-19 amin'izao fotoana izay, nisy ny feonandeha efa tokony homena vahana mba anenjana sy hoentitra kokoa amin'ny fitarihana ny ady amin'ny koronavirus ny eo anivon'ny tafika. Raha nanontaniana mikasika izany ny ministry ny fiarovam-pirenena androany dia nilaza fa efa misy ny lamina sy ny rafitra napetraka iadiana amin'ity valana aretina COVID-19 ity eto amin'ny firenena.
notsindriny ankoatrio fa tsy andraikitry ny fitondrana irery any no afahana mifena tsy ny valana retina fa andraikitry ny tsirairay ihany koa amin'ny fanajana ireo fihetsika sakana sy ny tsy fivoahana ny trano. Ny famezana na sy famezana nge dia zavatra tsotra. Rehefa manaraka ny fepetra sika dia voafeny aretina. Ary ny fepetra dia efa mazava tsara hoe inona daholo ny zavatra tokony atao a, inona ny zavatra tokony hoe ajaina dia ny fanajana sika zany fepetra zany a no afahantsika rehetra maneny valana aretina. Ny valana aretina sy hoe ny fitondram-panjakana fotsiny na ny mpitandro ny filaminana fotsiny na ny mpiasan'ny fahasalamana fotsiny fa itsika vaoka malagasy ray manontolo mirahina miady amin'ny valana aretina amin'ny alalan'ny fanarahana ny toromarika napetraky ny andriamatoa filoham-pirenena napetraky ireo mpiasehatra ara-pahasalamana ary ireo fepetra rehetra izay napetraky ny fitondram-panjakana. Ho fanampiana manokana ireo miaramila miantsehatra ao anatin'izao ady amin'ny koronavirus eto Madagasikara izao dia tonga nanolotra fitaovam-piarovana toy ny arotava miisa 3000 fanaovana fitiliana 500 ho an'ny ministera ny fiarovam-pirenena androany, ny orinasa Sumitomo Corporation sy ny Masuivon'ny Japon. Nahatratra 80 ireo nanao fanambarana fahafatesana teo anivon'ny BMH isotry androany hatramin'ny 100 ora maraina. Samy nanana ny antom-pahafatesany taorian'ny fanamarinana izay nataon'ny mpitsabo avokoa ireo nodimandry ireo. Misy ireo maty ny koronavirus ary ao kosa ireo lavo no ny antony hafa. Marihana fa tato anatin'ny 5 izany hoe nanomboka ny alatsinainy hatramin'ny androany zoma dia nahatratra 70 ny isan'ireo maty ny koronavirus teto Madagasikara. Orantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny kasam-bola manana. Tsy tapak'olona milahatra ny eto amin'ny BMH isotry isan'andro hatramin'ny nampirongatra ny valanaretina COVID-19 teto amin'ny faritra Analamanga. Ho an'ny androany manokana izao hatramin'ny 100 ora atoandro nandalovana iteny an-toerana nahatratra 80 ireo nanao fanambarana fahafatesany. Samy manana ny antony na afaty azy araka ny fanamarinana ataon'ny mpitsabo avokoa ireo nodimandry ireo. Ao ny lavin'ny koronavirus ary ao kosa ireo ndaosin'ny fahafatesana noho ny antony hafa. Marihana fa raha aretina no nahafaty ny olo iray dia misy hatrany amin'ny 2000 sy iray alina ireo karazana aretina na codification ampiasain'ny eto amin'ny BMH ho famaritana mazava ny antony na ny motif de décès na azon'ny olo iray araka ny fanazavan'ny talet tompona andraikitra eto amin'ny BMH hatrany. Tsy nanome ny antotanisa momba ireo fanambarana fahafatesana vokatry ny koronavirus kosa ny tompona andraikitra satria miainga avy eny amin'ny CCO avokoa hoy izy ireo ny antotanisa rehetra. Tsara nefa ny manamarika fa hatramin'ny alatsinainy 20 jolay teo, hatramin'ny androany 20 jolay izany hoe tato anatin'ny 5 dia nahatratra 70 ny isan'ireo lavo ny valanaretina COVID-19 hitan'ny BMH. Isan'ny notsindrin'ny tompona andraikitra kosa fa tsy maintsy afaka roa na telo taona any mihitsy vao azo afindram-pasana ireo razana izay nalevina amina fasana vonjimaika na fosse commune toy ny Etsy-Anjanahary. Araka nefa nambara ombeny a dia misy fikarakarana manokana atao amin'ny razana matin'ny COVID. Izany hoe misy fepetra maromaro zany tsy maintsy atambatra satria fantatsika fa tsy mikaretina vaovao izy ity dia tsy maintsy mila mailoatra antsika dia mandritra an'ilay fikarakarana an'ilay razana voalohany iny izany dia efa misy fepetra maromaro ajaina mba tsy hipartahan'ilay tsy mikaretina mba hamonoana ilay tsy mikaretina. Dia ao anatin'izay ihany koa izay ilay antony afaka roana telo taona vao afaka afindra ilay razana mba tsy hisian'izay hoe fipartahan'ilay aretina izay intsony a ary misy ihany koa ny toromarika omena ny olona manao taratasy aty amin'ny BMH izay vao afaka afindra ilay razana fa tsy hoe alainy mieloha na tsy ao anatin'ny fanajana ny fenitra ara-pahasalamana. Eninalariary isataona ny vola alohan'ireo fianakaviana manana havana milevina ao amin'izay fosse commune eny Anjanahary izay. Mbola manana toerana malalaka ny eny amin'ny fahasambainy Anjanahary raha ny fanazavana voaray hatrany. Fantatra fa nankatoavina nandritry ny filankevitry ny ministra Omaly ny didim-panjakana manome alalana manokana ny fanaraham-piaramiasa eo amin'ny Société Générale sy ny SPM amin'ny fanafarana vary.
enarivo sy iray alina taona matsina ny eto an-toerana izay mitentina 5.3 dolara nitondra ny heviny mikasika izany ary Ukra Johnson izay mpahay toe-karena varantsika avy hatrany eo amin'ny ato anatin'ity fanadihadiana ity ny antsipirim-baovao sy ny mikasika izay fanehoan-kevitra ity mpahay toe-karena ity izay Ny vohitra nandritry ny filan-kevitry ny ministra Omaly ny nankatoavan'ny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola ny didim-panjakana manome alalana manokana ny fifanarahampiara-miasa eo amin'ny Société Générale sy ny SPM amin'ny fanafarana vary 5.3 iray alina taonina amatsiana ny eto an-toerana izay mitentina 5.3 dolara ka nahafahana ny vidy vary mora 5.73 dolara ny taonina avy any ivelany. Tsy nisy fanazavana kosa nefa ny mikasika ny fanapariahana io vary mora amatsiana ny eto an-toerana io. Ho an'ny Ukra Johnson, mpahay toe-karena dia nilaza ny teniny fa tsy mbola fotoana ny fanafarana vary izao, saingy terenin'ny zava-misy noho ity valanaretiny ity ny fitondram-panjakana ka tsy maintsy niroso tamin'izay fanafarana vary izay. Fanafarantsika vary ankehitriny dia misy azo lazaina hoe facteur be dia be ihany. Voalohany indrindra izany le mpitandro ny filaminana izay tokony hiaro an'lay vahoaka any ambanivohitra zao a tratran'ity le COVID-19 ity miasa ao anatin'lele izy zany. Vaoroa manarakaraka an'izany a tsika tsy manam-bola koa satria raha 16,000 taonina zany kelikely varavety zany satria tsy manam-bola tsika ny ambativy mikantona QMM mikantona ny vola mba miditra amintsika izany dia zao le fanampiana avy any ivelany ireo izany a sy zay fanafarana sy fanondranana vanila sy ny zavatra matsinitsinika. Nefa entiko tsika zao manan'olana satria le fanondranana entantsika zao misy olana kely satria be dia be ireo mpanondrana entana zao manana olana. Nambariny ity mpahay toe-karena ity ankoatra io fa tokony iverena ny fanjakana jerena akaiky ireo fepetra noraisiny satria miamitotongana andro aman'alina ny toe-karem-pirenena. Tsy misy vola vahinina devizy miditra intsony eto amin'ny firenena hoy izy raha tsy avy amin'ny vola fanampiana omeny ireo mpiara-miombonantoka avy any ivelany. Tokony isy fepetra manokana ihany koa ny fahafahan'ireo orinasa tsy miankina miodina satria ny 20% ny TVA izay miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana dia avy amin'ny tsy miankina avokoa. Ho tanterahina amin'ny alalan'ny Facebook, onjapeo ary YouTube kosa ny fankalazana ny 57 taona ny isa taona ny tobo lehibe ankaramalaza amin'ny ety taona 2020 ity manomboka amin'ny alatsinainy avy izao no anomboka izany araka ny fanambarana izay navoaka ny birao fohiben'ny tobo lehibe ankaramalaza ao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook. Nitatitra ny andindiny vaovao manodidina izay vaovao izay ihany koa ity fanadihadiana nataony Ainarabarisoa sy Doda Rajarinjato ity. Noho ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 eto Madagasikara dia foana ny fankalazana ny 57 taona ny isan'ny taona ny tobo lehibe ankaramalaza izay saika tao ankaramalaza ihany amin'n'ity taona 2020 ity. Manomboka amin'ny alatsinainy 7 jolay izao dia atao anaty tambazotra an-tserasera Facebook, YouTube ary amin'ny onjapeo no anarana ny fandaharam-potoana rehetra fanao amin'izany. Araka ny fanirintsika rehetra moa dia tokony tany ankaramalaza no natao ny isan-taona kanefa noho ny fahalalantsika ny fisiana ny aretina izay manahirana an'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao ny atao hoe coronavirus dia fomba hafa indray no haintsika makalaza ny isan-taona fa sivy amin'ny 7 ny tobo lehibe ankaramalaza. Sarantsika Andriamanitra no fahendrena fanomezana antsika ny teknisiana rehetra sy ny fitaovana ahafahana mampiampita amintsika ny tenin'Andriamanitra izay arahantsika mandritra ny herinandro. Izany dia manomboka ny 7 ny volana jolay isaky ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora maraina ny tolakandro manomboka amin'ny 2 sasany ary ny ariva manomboka amin'ny 9 sasany. Izy fandaharam-potoana araka izany ho avoaka isan'andro mandritra ny herinandro ny 7 jolay ka hatramin'ny 2 aogositra. Ny maraina toriteny sy fampianarana soratra masina ary ny tapakandro ariva dia lahateny sy toriteny izay natao hifanaraka toy ny fatao isan-taona any amin'ny toby ankaramalaza ihany izany fandaharana izany. Mba azontsika rehetra manaraka ny toy ny fandaharana isam-potoana dia ezaka ireo afantsika teknisianina hamoaka isaky ny andro mialohan'ny fandaharana
amin'ny tolakandro ny programa na ny fandaharam-potoana ny ampitso. Ohatra zany zao ny fandaharam-potoana ny alatsinainy 27 aogositra dia avoaka amintsika amin'ireo Facebook, YouTube na koa ny fandaharam-potoanan-japeo ny fandaharana avoaka lady tolakandro zany. Ny fandaharana ny fotoana rehetra izay hitranga ny alatsinainy ny ampitso zany tontolo ny andro. De ohatr'izay koa ny talata, alatsinainy no avoaka ny programa mba hahafahantsika rehetra miomana sary izay rehetra everintsika fa fomba rehetra andranesana koa ny tenin'Andriamanitra. De toy zany hatramin'ny 2 aogositra zany zay alady hamaranana zao isataona izao, zay araka ny voalaza teo fomba manokana no ahitantsika azy amin'ity taona ity. Manaraka izany dia angamba tsara anterina ihany tahaka ny fotoanantsika ny karamalaza isan-taona. Ny maraina dia fampianarana soratra masina sy toroteny, ary ny tolakandro dia lahateny sy toroteny. Fanametraka hafatra ho an'ny mpitandrina rehetra ihany koa ny biraon'ny mpiandraikitra ny foi BFGKM tato anaty tambazotra an-tserasera mba hampianto ny famangina sy fandraisana olona araka izay farany azo atao mandritra izao fihiboana tanteraka izao. Fanendrena olom-panjakana ambony no anisan'ny vohitra tao anatin'ny filankevitry ny ministra izay notanteraina omaly raha no ahiahina ny fanesorana ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny professora Ahmad Ahmad. Tsy nisy voakisika kosa ireo mpikambana tao amin'ny governementa. Notendrena kosa ny governora amina faritra eto Madagasikara isahana ny faritra Iboeny manokana i Mokhtara Andriatomanga izay bentanana ny mahajanga amperinasa ihany koa amin'izao fotoana izao. Nagatoavy da nandritry ny filankevitry ny ministra ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony. Ny ministeran'ny raharaham-bahiny nanendry tale maromaro isahana sampana ao aminy tahaka ny ministeran-drano, ny fanadiovana sy ny fidiovana ary ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana. Ny ministeran'ny atitany kosa nanendry ny governoran'ny faritra miisa telo. Ny faritra Analanjorofo ho tantanin'ny docteur Marcelin Randriamanantena manampahaizana manokana momba ny fahasalamam-bahoaka no sady administrateur civil. Ho an'ny faritra Diana dia voatendry Daoudo Arona Mariska teknisianina sy olon'ny asa araka ny fanamaritan'ireo mahafantatra azy. Ary ho an'ny faritra Boeny dia ny benitanana perinasa Mokhtara Andriatomanga no voatendry ho governora. Hatreto tsy mbola manana governora ny faritra Iorombe, Amorony Mani, Melaky, Bongolava, Vadivavy Fitovinany ary Menabe. Tamin'ny valora alina no nivoaka ny tatitra ofisialy saingy tsikaritra kosa fa namoaka vaovao mialohan'ny fotoana ny pejy iray manohana ny fitondrana. Prof fa maro ireo vaovao tafavoaka avy ao an-dapa na ilay fuite d'information. Nandrasan'ny mpanara-baovao ihany koa ny mety ho toy ny raharaha fandefasan'ny ministeran'ny fahasalamana taratasy nangataka fanampiana tamin'ireo mpiara-miombonantoka. Tsy nisa nefa ny fanesorana ny ministra tao amin'ny governementa. Fantatra fa misy ny fampidiniana manoloana io fanapakevitra io saingy tsy tontosy zany. Ankilany ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina no nanaovany solombavam-bahoaka marigola mali fangatahana fanesorana ampahaibe maso no tonony tao ny antony miisa fito tsy tokony hipetrahan'ny ministra eo amin'ny toerany intsony. Tsy naharaisana valiteny ny ministra voakasika namaly kosa nefa ny mpanohana azy amin'ny alalan'ny club des auditeurs Free FM fa tsy misy afaka hiaro ny filoham-pirenena sy ny fitondrana akoatry ny ministra. Any amin'ny faritra Tsinanana kosa indray ity vaovaontsika manaraka ity, mbola ahitana fioara-pifiatrany amin'ny lalam-pirenena faharoa iny izay ataon'ireo mpitatitra mandritry ny fidinana nataon'ireo lehibe hisantsokajiny avy eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny foibe mpibaikona ny ady amin'ny COVID-19 any amin'ny faritra Atsinanana no nahitana izany. Manao taingibe sy mitondra olona mihoatra ny isa voafetra izy ireo izay avy eo amin'ny zotra suburbaine avokoa ny ankamaroany. Zotra izay mampitohy ny toamasina sy ampasamadinika araka ity angom-baovaon'ny Remy Prudence sy ny hitaterany Enra Barsoa ary Doda Rajarinjato izany. Nanao fisafoana tany amin'ny lalam-pirenena faharoa kaominy ambanivohitra ampasamadinika izay 50 kilometatra miala ny renivohiparitanin'ny toamasina ireo lehibe isantsokajiny avy amin'ny mpitandro ny filaminana foibe mpibaikona ny ady amin'ny koronavirosy an'Antsinanana. Nandritra izany no nahitana ireo fiara fitateram-bahoaka izay manao zotra suburbaine mampitohy ny toamasina sy ampasamadinika manao taingimbe sy mitondra olona mihoatra ny isa voafetra.
Miezaka koa moa zany ity ampidirana toy izao mijery ny asan'ireo element sur terrain zany, inona ny zavatra tafita aminy, inona no baiko azony, inona ny zavatra ataony ity zany. Raha misy moa tsy ampy dia nanamafy an'izay zahay ao anatin'izay koa zany fankahirizana zareo amin'ny asa, satria hita fa asa de tena mafy de mafy izy ity anatin'ny orana isan'andro. Efa miezaka de mankahery zahay ary manome tolontalana ihany koa moa zany amin'ny fanomezana kasibosy amin'izareo amin'izay fandalovana zay. Nojerena ihany koa ireo fiaran'olon-tsotra izay mivezivezy amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Nosavana ireo fiarabe mpitondra entana, fiara mpitondra solika sao misy alaim-panahy hitondra olona. Taorin'izay, nijery ny fomba fiasan'ny mpitandro filaminana any fotony izay manatanteraka ny asany amin'ireny lalam-pirenena ireny ny lehibeny. Mijery ny fampiarana ny baiko nomena azy ireo. Jery zay aty fotony ny fampiarana ny ireo baiko rehetra nampitaina makasika ny ity lalam-pirenena faharoa ity. Mahita moa zany tsika teo misy ny camion citerne, camion nijerena daholo zany ny olona ao anatiny sy ny zavatra entin'zareo de ny taratasy rehetra. Eo ihany koa misy andreo tômôbila kely zay favaina teo zany ahitana misy olona mihoatra ny ao anatiny, ny ao koa misy mitondra entana. Mijerena daholo zany reny amin'ny taratasy sy zay netriretina hoe mety fandikan-dalàna. Amin'ny ankapobeany, voaaza ny fampiarana ny fepetra napetraka. Na dia nahitana fioaram-pifiazana ataon'ireo mpitatitra manentana hatrany ireo tompona andraikitra any an-toerana mba tsy hivezivezany amin'ny lalam-pirenena ny olona isorohana ny fiparitahan'ny valanaretina any anaty tanàna sy kaominina maromaro manodidina ny distrika ny Toamasina. Efa namporisika hatrany ny fanatonana avy hatrany mpitsabo sy ny toeram-pitsaboana ireo mpitsabo izay tafaresaka tamin'ny andro lalaina Andriamasina misy Sarazafin-jatovo androany. Tsy azo atao raha teo ny manao dokotera tena amin'izao, mila ampiana ihany koa ny hery fiarovana manoloana ny gripa sy ny koronavirus izay miparitaka manerana ny nosy. Tsy voatery manao testa na fitiliana sao tratran'ny koronavirus na tsy fa manomboka ny fitsaboana. Ireo mpitsabo tsy miankina no nanaiky ny tsirapo voalohany mba hitsabo ireo olona maneho ny fambara favoan'ny koronavirus na tsy. Tsy nandefa azy ireo anao fitiliana izy ireo fa nitsabo avy hatrany. Tanjo ny fitsabonan'ireo marary mba tsy hoisan'ireo olona manana fahasarotana amin'ny fahasalamana. Betsaka moa zao ny sotraretana zay mitranga hoe gripa hotsika zany, mararyn-doha, misy randran-delo, mikokoaka, mety misy fanavina nefa koa mety tsy manavy, tsy mahainy fofona ny orona, tsy maintsy mikarina ny lela, mitsakitsaky daholo ny fanontolana, malaikomana, reraka sy ny sisa. De ohatran'izay koa moa zany ny fomba fisehon'ny coronavirus COVID-19 de tsy voatery mitranga feno tanteraka zay fambary zay, fa raha vao mitranga ny ray amireo manjaro hafahafa zany tsika de manatona dokotera avy hatrany, satria arakaraky ny anatona dokotera dieny mialoha mamorona amin'ny fitsaboana sy mba tsy atongavan'le forme grave tsika na forme sévère, zany hoe le misy an'le fahasiaporana zay raha vao tonga zany fahasiaporana zany a raha sanatrika hoe COVID-19 de efa somary sarotrarotra ary reny moa zany de tsy maintsy mila hôpitaly manokana, misy famelomanaina, misy fitsaboana manokana zany dikterena raha vao zay zavatra mitranga. Mila manamafy ny hery fiarovana ao anatin'ny tsirairay manoloana coronavirus. Mila fantarina ireo karazana sakafo zay nanantsika maro mba hiarovana ho an'ny ady amin'ny valinretiny COVID-19. Voalohany ao ny proteina, de ny hena, ny atody, ny trondro, ny ronono, ny soja, ny yaourt. Faharoa de ny sakafo misy ny hafanana sy mitondra hery, vary, ny hanikotrana, ny zavatra misy farine, mofo reny zany, de ny zavatra misy menaka. De ny farany a zay tokony betsaka indrindra ao amin'ny sakafo a zay mitondra ny vitamine isan-karazany sy le hoe oligo element. De ny voankazo sy ny legioma zava-maniry zany tokony karazany maromaro isan'andro, ao ny tongolo gasy, ny tongolo, ny sakamalao, ny voasary makirana, ny voasary, ny akondro, ny papay sy ny sisany,
tokony misy foana isan'andro isan'andro misy karazany amin'ireo zany a. Fadiny manao dokotera tena, tsy maintsy manatona mpitsabo avy hatrany raha maheno fiafahafana ny fahasalamana. Tanjona ny rovan-tena manoloana COVID-19. Fa ampy ireo fitaovana tsy tokony hisy fahasairanana firy intsony amin'izao fotoana izao hiatrehana ny valanaretina COVID-19 hoy ny filohan'ny fohibem-pibaikiona ny ady amin'ny coronavirus razafimahefa tianarivelo androany ity farany izay nandray ny fanampinana tolotry ny fondation agakadina teny iavolo tamin'nyity maraina ity. Mbola mitohy hatrany arak'izany fanomezana ireo malalatanana tohana fanamiady amin'nyity tsimokaretina ity eto Madagasikara. Enarabarso Dodarazanzato. Efa mipetrapetraka avokoa ny rindran-damina rehetra entina miady amin'ny tsimikaretina koronavirus eto Madagasikara. Ampy ny fitaovana, tsy tokony hisy fahasairanana intsony araka ny nambaran'ny filohan'ny CCO razafimahefa tianarivelo androany. Tovaly teny manoloana ny ahiahy mipetraka noho ny taratasy nalefa ny ministry ny fahasalamana tamin'ireo mpiara-mombinantoka ka lasa niteraka rezabe. Miovaova isan'andro kosa ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 hoiatrany ny filohan'ny CCO karakaraka ny zava-miseho no andraisana ny zavatra sahanina manoloana izany. Satria izy io any fiady amin'ny COVID-19 ity maneran-tany hitantsika tsara mihitsy fa mivoatra isan'andro ny zava-miseho. Ny zava-misy androany tsy toy ny ampitso, ny omaly tsy toy ny androany, ny ampitso tsy toy ny rafaka ampitso ka arakaraka ny fitrangan-javatra toy izay zany no andraisantsika ny tokony zavatra sahanina rehetrarehetra manoloanan'izy io. Na zany na tsy zany efa mipetrapetraka daholo io indrindra ny damina rehetrarehetra mihitsy. Amin'izao fotoana izao dia fantatsika fa efa misy fafatsangana ihany koa rehefa miasa miteraka mihitsy ilay plateforme anankiray, plateforme nationale amin'ny resaka fitantana gestion anty atomba ny COVID-19 ity dia efa misy indrindra ndamina tanteraka. Azotsika atony izy ireo, azotsika atsony misy numéro mibazany mihitsy moa. Dia ao anatin'izay moa zany no mandrindra ihany koa hoe misy ireo lazaintsika hoe centre de charge reny raha tsy milaza raha tsy ny eto Antananarivo. Efa misy ny any amin'ny faritra koa mantsy ny misy sivy ambin'ny folo izy ireo dia efa bien efa misy dolodolo ny fitaovana misy tsy tokony fahasairanana firy intsony amin'izao fotoana izao. Mitohy kosa ny fanampiana tolotra ireo malalatanana entina nohanana ny ady amin'ny tsimikaretina koronavirus. Anisan'ny nanatanteraka izany ny fondation agakanina androany teny iavolo. Resaka fahasalamana moa io ny zavatra tena tanjona, zavatra ady tena atretsika aingana dia aingana satria ny ain'olona zany tena tsinjovina amin'ity ady ity. Ka mino angamba ny resaka social sy développement azo jerena miadana zay fa ty zany tena ady atrehna amin'ity resaka fahasalamana ty no tena maika be indrindra zany raha mahita le izy amin'ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana. Ny fikambanana fity izay tarindra matoa miala rajoelona ihany koa dia nampy ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ny fitsinjarana fanafody eo anivon'ny CSP2 eto Antananarivo sy ny manodidina. Fanafody toy ny tambavy CVO, manebesis, vitamine C, parasetamol, azitromisina ary hidroksiklorokina. Maimaimpoana avokoa ireo fanafody ireo ary ny dokotera eny anivon'ny CSP tsirairay no mamaritra ny fanafody hitsaboana ireo olona izay tonga eny an-toerana. Mendrim-piderana ny fihetsika saingy toa manamarina ny tsy fananan'ny fanjakana fanafody ety miatrika ny valanaretina ny tahaka izao. Ny fikambanana no voatery mamatsy fanafody ny hopitalim-bahoaka. Fantatra tamin'ny tatry ny filan-kevitry ny ministra nivoaka omaly ihany koa fanomena fanalefahan-kehitra manokana ny fanafarana sy fampidirana entana hoenty miady amin'ny valanaretina COVID-19 nataon'ny orinasa Alpha iarahany amin'ny fanjakana. Ho fiaramientana amin'ny ady amin'ny coronavirus dia nanolotra fitaovam-pitiliana na TDR misy 500,000 ho an'ny komina Antananarivo renivohitra ny orinasa Star androany. Nanokatra serasera ho an'ny mpanjifa radio NQ ny Star mba hahafahan'izy ireo mikomandy ireo zava-pisotro mitatitra ny vaovao amintsika Iandry Lalaina Andriamasy misy arazafinjatofo. Fitaovam-pitiliana TDR misy 500,000 mitety bidy iray alina euro na 8,000 tapitrisa ariary no natolotry ny orinasa Star ho an'ny kominina Antananarivo renivohitra ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina COVID-19.
tafiditra anatin'ny fandaharanasa ny tsovanareo mpiarabelona na RSE izao. Nazana dia nifanojo tamin'ny fandaharanasa ny fiadidiana tanin'Antananarivo renivohitra amin'izao ady amin'ny koronavirus izao. Afahana metraka rindran-damina iadiana amin'ny koronavirus ny fahafantarana ny olona iray mitondra ny tsimokaretina koronavirus na tsy amina fiteliana TDR. Azo marina amin'ny fiteliana PCR izany aoriana. Fa anatin'ny fiboana dia nitsinjireo mpanjifa ny orinasa Star ka nokatra ny serasera Star naka mba ahafantsiraray manjifa ireo vokatra Star hatramin'ny fanaterina izany an'izay misy an'ireo mpanjifa. Tombo maro no azo amin'izany. Amin'izao confinement izao, ny olona lasa tsy manao ny resaka achat sy consommation sur place fa lasa mirongatra kokoa any amin'ny achat emporté sy ny livraison à domicile. Ny Star dia te hanampy ny mpanjifa amin'izay lafin'izay hoe omena moyen izany ny mpanjifa mba hahafahany mijanona any an-trano, mijanona any an-trano sy miaro ny tena sy ny manodidina. Dia ao amin'io application io ny ahitany ny adresa rehetra eny akaiky mba tsy handehanany lavitra ary koa indrindrindra ilay resaka livraison à domicile. Manao commande à domicile ianao an, safidy ny vokatra tianao jifaina, safidinao hoe aiza ny tianao anaovana ny livraison dia validenao izay. Ny prestataire avy eo tonga manao ny livraison any an-tranonao manaraka ny norme d'hygiène et de sécurité. Tanjona trano ny ampifanakikezina an'ireo mpanjifa sy ny vokatra izay tiany sy jifaina. Manaja ny fepetra ara-pahasalamana misy an'izao vanim-potoana fiboana noho ny valanaretina COVID-19 izao ny fanatanterahana izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, mpiasan'ny fahasalamana analy novoan'ny koronavirus manerana ny Afrika. Ambanao an'ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra ny fiatrehana ny valanaretina COVID-19 ny tsy fampian'ny fitaovana no antony izany. Miantso ireo mpisehatra tsirairay ny OMS mba hijery akaiky ny fiarovan'ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra izay miatrika ny ady voalohany amin'izao valanaretina COVID-19 izao. Analy ny mpiasa ny fahasalamana voan'ny COVID-19 manerana ireo firenena efapolo aty Afrika mihanaka ny tranga aty amin'ny kontinanta raha ny fijerin'ny OMS. 5,000 sy 7,000 ny tarehimarika ary maherin'ny 5,000 sy 1,000 amin'ireo no namony ainy. Afrika Atsimo no tena voakasika amin'izao fotoana izao. Mampiahiahy ireo mpiasa ny fahasalamana ny fidangan'ny isan'ny olona voan'ny COVID hoy ny tomponandraikitry ny OMS aty Afrika ary ny fiakatry ny isan'ireo mpiasan'ny fahasalamana vo no ahitana izany ihany koa. Ny folo isan-jato amin'ireo tranga maneran-tany dia mahakasika mpiasan'ny fahasalamana avokoa. Sarotra ny hamantatra ny antontanisa ho an'ny Afrika fa ny azo ambara izao ohatra dia amina firenena 40 aty amin'ny kontinanta. Ny 5,000 amin'ireo vo dia mpiasan'ny fahasalamana avokoa. Ny tsy fahampian'ny fitaovana sy ny alefahan'ny fepetra fisoroana sy fanaraha-maso no tena mampitombo ny risika mahavo ireo mpiasan'ny fahasalamana. Ny fitombon'ny filana fitaovana maneran-tany sy ny tsy fahafahana mivezivezy loatra no heverina fa anisan'ny mahataraiky ny fahatongavan'ny fitaovana. Tranga amin'izao ihany koa ny hoe tsy ahitana sorotra retina ohatra ny olona iray mankany amina mpitsabo ary ny olona iny no mamindra ny ilay mpiasan'ny fahasalamana avy eo. Mbola marefo ihany koa ny toeram-pitsaboana aty Afrika. 5,000 isan-jato monja amin'ireo toeram-pitsaboana rehetra aty Afrika no nahazo isa mihoatra ny 5,700 isan-jato tamin'ny fanadihadiana nataon'ny OMS tamina toerana Teloal. 7,000 amin'ireo ihany no afaka mampitoka monina marary. Hatreto, mpiasan'ny fahasalamana 5,000 no efa nampiofan'ny OMS. Tanjona ny ampiofana mpiasa maherin'ny 2,000 no niezaka efa natao ohatra dia mba niena ny tahan'ny fahavoazan'ny mpiasan'ny fahasalamana any Sierra Leone sy Côte d'Ivoire. Dia iny vaovao iny ihany koa no manakatona ny fampilalam-baovao tamin'ny ity alina ity isaoraka ianao nanaraka izany. Hatramin'ny farany a isaorana ihany koa ny ekipa rehetra. Manome fotoana anao indray izahay raha mpitso amin'ny ora mahazatra. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. 100 ariary na 20 ariary. Rim, ilay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice Force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice Force, nify matanjaka, tsy mamiratra.
dentifrice force ana nulchanao ni le Jite. Ankafizony le Jite miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Monto plus tiamy antsika malakasia. Ankafizony monto plus miaraka amin'ny le Jite.